Bijouterie Santia, mividy volamena, Galerie Arena Antanmena, box 15 sy box 37. Sardine Atlantique, ilay sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique, manolotra anao ny logité. Oh, double action, spray insecticide, là, le plus efficace de tout l'univers. Oro double action, éliminez les insectes, rafraîchis votre maison. Libye, mon détergent préféré. Libye nettoie. Libye vous présente le JT. Mes linges sentent très bon. Détergent Libye, green and healthy home. Maman Lisa, c'est l'heure. Pâte Presto manolotra anao ny le JT. Presto, maman kokoa. Beurre Montfleury manolotra anao ny le JT. Roapolo taona ny ara-dalana sy ny kojakozanany moteranao samy solobe horirika ilay fantadaza amin'ny kojakoja-piarakodia koréana sy japonais ary européenne. Tranombarotra Chamsoul manolotra anao ny le JT. Plus de force, plus de masse, 2 fois moins de cheveux sur la brosse. Faites le plein de force. Nouveau LCF Full Resist de L'Oréal Paris. Nous le valons bien. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Ankafaliana indray tompokilasy tompoko vavy no hididiana ny tokantranonao ary manasanao ampanajana anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany taka-mahazatra ary dia omenanao ny lohateny-baovao anisan'ireo vaovao izay nisongadina tamin'ity androany ity. Nanao fanambarana ny fifondronam-beneveka io arivo io manoloana ny fiainam-pirenena anisany afatra nambara ny anatsarana ny fifandrangitana ara-politika ka hifantoka amin'ny fiatrehana ny valinaretina Covid-19 eo ihany koa ny fijerena vahaolana amin'ireo sehatra samihafa. Voasakatsakana sy mahazo fandrahonana hatrany ireo mpanohatra nay izay maneho ny heviny ankehitriny raha milaza ny fitantanana tsy mahomby ataon'ny fitondram-panjakana amin'ny andatao amin'ny valinaretina Covid-19 ho ny filoha teo aloha marika Ravalomanana. Mbola eo ampanaovana famotorana ny antony nahatonga ny fodimandry ny dokter Rahery Mandimby Asina amin'izao fotoana izao ny eo anivon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka. Mandripaka ny onja faharoa ny Covid-19 ary anisan'ireo voamafy ihany koa ny sehatra tsy miankina ny tombony tany tsy fahatongavan'ny mpiasa ny mitoeram-piasana noho ny aretina eo ihany koa ireo nodimandry ka nampihisatra ny fiahirana ara-toekarena. Tranga tsy dia faheno firy ity niseho tany ambony sambaina Benjy ity lehilahy iray 5 taona no naratra mafy teo amin'ny sofiny rehefa nokakery ny tovolahy iray 7 taona. Nivory ny fivondronana iraisam-pirenena ny alakamisy lasa teo naomby ny fifampiresahana ka nanaiky anajanonana ny fitifirana ny governemanta israeliana sy ny Hamas. Araka ny efa narahanao tao anatin'ny lohateny-baovao teo dia nanao fanambarana ny fifondronam-beneveka io ariva io manoloana ny fiainam-pirenena afatra izay miantso amin'ny fanatsaharana ny fifandrangitana ara-politika ka hifantoka amin'ny fiatrehana ny valinaretina Covid-19 no resahany ihany koa ny tokony hijerena vahaolana amin'ny fanatanterahana ny fandaharam-pianarana amin'izao Covid-19 izao eo ihany koa ny fanairana ny fitondram-panjakana anaramaso ny foto-drafitrasa samihafa izay miantoka ny fampandrosoana santionany amin'ireo afatry ny fivondronam-beny eveka moa ireo izay hoarahantsika ato anatin'ity fanadihadiana manaraka ity. Fanairana sy sosokevitra ho an'ny fitondram-panjakana amin'ny ankapobeny votoatin'ity fanambarana nataon'ny fivondronam-beny eveka eto Madagasikara androany ity ankoatra ny fisaorana ireo misehatra amin'ny Covid-19. Adidin'ny fitondram-panjakana raha ny fanambarana nataon'izy ireo ny mametraka paikady ankapobeny hatrehana ny Covid-19 no amafisin'izy ireo fa ilaina ny fiara-midinika amin'ireo ray aman-dreny isan-tsokajiny sy ireo hery velona amin'ny fametrahana fepetra sy ireo fepetra raisina amin'ny isa-paritra
etsakilan'izay dia niantso amin'ny fampitsarana ny ady ara-politika izy ireo ahafahana mitady vahaolana miaraka amin'izao covid-19 izao. Ankoatra izay dia nasiana izy ireo teny ihany koa ny mahakasika ny fanatsarana ny fanabeazana toy ny fanampiana ireo sekoly tsy miankina izay tojo fanakatonana amin'izao fotoana izao. Fanampin'izay ny ijerena ny mahakasika ny fandaharam-pianarana izay voalaza fa somary asisika nefa tsy mifanaraka amin'ny zava-misy. Ity faran'izay ny antsony ny fivondronam-be ny eveka fifanantonany samy tompon'andraikitra mialoha ny ampiarana izany. Eo ihany koa ny amin'ny ijereny ny mpianatry ny université fomba fitakiana vaovao ialana amin'ny herisetra. Nanome afatra ho an'ny mpanabe sy ny any amin'ny anjerimanontolo ihany koa ny fivondronam-be ny eveka. Nampatsiahany mahazava-dehibe ny fametrahana politika lavirary izay miantefa any amin'ny fahafoizana sy fanompona ao amin'ny fahamarinana sy fikatsahana ny sombonana ihany koa izy ireo. Fa eo ihany koa ny fikatsahana ny fampandrosoana maharitra sy lovainjafy amin'ireo foto-drafitr'asa rehetra. Nanaova ny fivondronam-be ny eveka antso ihany koa ny ampitomboana ny fampitaovana ny mpitandro ny filaminana any amin'ny faritra. Nitondra ny fomba fijery mahakasika ny kere ihany koa izy ireo izay loza nateraky ny fiovaovan'ny toetry ny andro. Tsy noresahan'ny fivondronam-be ny eveka etsakila ny mahakasika ny fanidina ny fiangonana amin'izao ameana izao. Nanao fanambarana io arivo io etsy ankilany ny filohan'ny fiangonana efatra ao amin'ny FKM ho an'ny fiangonana mba hiara ampaneno lakolosy ny alahady ny Pentecoste amin'ny 9 maraina. Antso manokana avy amin'ny fiombonan'ny fiangonana kristiana eto Madagasikara noho ny fetiny Pentecoste. Amin'izao andro ny Pentecoste izao, ny filoham-piangonana miombona ao amin'ny FFKM dia miantso ny fiangonana kristiana rehetra manerana ny nosy mba hiaraka hampaneno ny lakolosy ny alahady ny Pentecoste 3 Mey 2020 amin'ny 9 maraina. Fa voasakatsakana sy mahazo fandrahonana hatrany ireo mpanohatra na izay maneho ny heviny ankehitriny raha milaza ny fitantanana tsy mahomby ataon'ny fitondram-panjakana amin'ny ady atao amin'ny valinaretina COVID-19. Araka ny fanambarana nataon'ny filohan'ny antoko mpanohatra dimy izay ravalomanana marika io tolakandro tsy tsahatra ny anentana hatrany ny vahoaka malagasy anefa ity antoko ity anohatra ny tsy aradrariny ary manao antsoavo amin'ny mpitondra mba hanome sehatra malalaka ny mpanohatra mba haneho ny heviny Iaina Rabarosy Anjara Kotonorainy no mitatitra ny andindiny izay. Ny laza va tsy afaka ny angina sy hitaza-potsiny manoloana ny fiatraikan'ny krizy ara-pahasalamana ateraky ny valinaretina COVID-19 eto amin'ny firenena ny antoko mpanohitra tiako i Madagasikara. Izany no fanambarana nataon'ny filoha-pitarika ny antoko Marika Ravalomanana io tolakandro io rehefa nidina hifotona ny jery ny zava-misy iainan'ireo vahoaka malagasy madinika ho malalaka misy. Amin'ny krizy ara-sosialy vokatry ny tsy fananana asa sy ireo tsy mba manana fidiram-bola ary koa ny krizy ara-ekonomika vokatry ny fitonganany vola malagasy sy ny fisonotry ny vidin'entana eny atsena rehetreny mijaly tena mijaly ny voaka malagasy indrindra fa ireo madinika toy ny hoe mikely tsy mba mamindro koa dia manao antso aho ary antso daholo be hoe aminareo satria vokatry ireo krizy ireo dia latsaka ao anaty antsana mangitokitoka ny firenena malagasy manoloana ireo antso zay ho ataoko aminareo ireo dia revoaka maro be zay tarainy isan'andro miantso ary miangavy mba hisijery izy fa miletsika tanteraka ny fiainany tsy manana an'izay antenaina intsony izy ireo fa toy ny very fanambola velona.
voasakatsakana sy hiara-ny fandrahonana isan-karazany hatrany anefa ireo izay maneho ny heviny milaza ny tsy fahombiaza ny fitantanany mpitondra fanjakana amin'izao fotoana izay antony mahatonga izao krizy izao ho hatrany ny filohan'ny antokotima. Na izany aza tsy tsatra ny anentana ny vahoaka izy ireo hiatsy hanohitra ny tsirariny ary mitaky ny hanomezana sehatra malalaka ny mpanohitra ihany koa ahafahany manatanteraka izany. Omeo sehatra ihany koa izahay ato amin'ny tokom-panohitra fa zoanay zany ary samy malala isika ireny zavatra nitranga tany Algérie reny fa nanoana sy nanampy ireo mpanohitra zay nanao fihetsiketsehana ampilaminana ny firenena mitiavana fantatray reny hitanay reny noho izany aloha omenareo anay zay toerana mba ahafahanay mivory ahafahanay miresaka ahafahanay mandeha fa rehefa tsy amenareo zay dia lasa makandretsena rehefa tsy amenareo zay dia makina amin'ny arabe. No mafisy ny filoha teo aloha marika Ravalomanana ihany koa fa mbola tsy lahara-pahamehana ho an'ny vahoaka mihitsy aloha amin'izao hamehana izao ireo karazana fotodrafitrasa sain'ny fitondram-panjakana atao ireo. Isan'izany ny parky botanika etsy Ambozatovo izay saika nanaovana izy ireo tatitra ho an'ny vahoaka. Fanotokanana omaly tao amin'ny distrikan'ny akora faritra Iorombe ny base opérationnelle avancée na ny BOA ivitoerana natokana mba hiadiana amin'ny tsy fandriampahalemana isan'ny napikakaiky ny mponina nandritry ny taona maro izay lafiny izay amin'izao fahavitan'ny toby izao ary dia tanjona ny amongorana hatramin'ny fakany asandalo manerina nosy ankoatra io dia maro ihany koa ny tombontsoa azon'ny mponina amin'izao fahavitana fotodrafitrasa izao arahantsika ny vaovao. Ny sitraka ny base opérationnelle avancée na ny BOA ny mponina ao amin'ny distrikany akora faritra Iorombe amin'izao. Faritra izay voatondro fa isan'ny nanjakan'ny asandalobe nandritry ny taona maro ny fanesy. Azo antenaina fa hienany tsy fandriampahalemana ny antoerana amin'izao fahavitan'ny fotodrafitrasa vaovao izao. Miaramila nahavita fiofanana miisa 20 no apetraka hiasa ao amin'ity BOA ity. Efa ary fomba daholo ihany koa ny fotodrafitrasa rehetra ahafahan'izy ireo manatanteraka ny asany. Ahitana toeram-pibaikona na centre de commandement, toeram-pitsaboana, toerana fatoriana, toerana fisakafoana ary toerana fitahirizana ireo fitaovam-piadiana sy ny maro hafa ao amin'ny toby. Rehefa natao ny tombana dia hita fa nienatra amin'ny 500 isanjato izao ny asandalo tao anatin'ny roa taona araky ny tatitra voaray. Nametraka fanamby nefa ny filoha Andry Rajoelina fa ho fongotra ao anatin'ny roa taona manaraka ny asandalo any amin'ity faritra ity. Tsy tokony andriandrirana antsintsony ny mponina amin'izao fitsanganan'ny toby miaramila izao raha nambaran'ny filoha hatrany. Marihana fa ity ao akora ity no karazana toby miaramila BOA voalohany natsangana. Mbola ho hitarina manerana ny nosy anefa izany mba ahafahana mifehy bebe kokoa ny tsy fandriampahalemana izay mahazo vahana eto an-toerana. Ankoatra izay, tombony azo avy amin'ny fisian'ity ihany koa ny fiainan'ireo tanora tsy hanasa. Izy fampidirana miaramila ho an'ireo tanora maniry ny sehatra eo amin'izay any amin'ireo distrika rehetra ametrahana ny BOA. Tsy ahivina fa ny fametrahana ny fandriampahalemana maharitra sy manakaiky ny vahoaka no velirano voalohany napetraka ny filoha amin'izao fotoam-piasana izao. Fandrasana ny fanavoazana ny mpikambana vaovao mandrafitra ny filan-kevitra nasionaly momba ny lavanila mialohan'ny amoahany gouvernemanta ny vidiny lavanila maitso raha ny tapak'ireo solombam-bahoaka omaly. Mandra-piandro izay kosa Esekila dia tsy tokony ho latsaky ny 5,7 ariary ny vidiny kilao lavanila maitso ny sokatra omaly alakamisy moa ny tsenany lavanila any amin'ny faritra Sofia sy Diana. Ny fanatsarana ny mpikambana ao amin'ny filan-kevitra nasionaly misahana ny lavanila no ambaran'ireto solombavambahoaka ireto miantoka ny famarina ny vidiny lavanila maitso amin'ity taona ity. Tokony ho vita ao anatin'ny 2 herinandro ny fanavaozana ireo mpikambana ireo. Miainga amin'ny filan-kevitra nasionaly io mantsy ny ahafahan'ny gouvernemanta mamoaka ny vidiny lavanila mandra-piandro izay aloha dia niferana ho tsy latsaky ny 5,7 ariary ny vidiny lavanila maitso. Io filan-kevitra nasionaly io no hakana ny hevitry mialoha alohany hamaritana farany
ny vidiny lavanily mba ho tena hevitry ny maro anisa no hivoaka. Ny filan-kevitry ny gouvernemanta no hamoaka ny vidiny ho tapahany filan-kevitry nasionaly amin'ny endriny vaovao. Io 2007 io dia ifanakana hevitry ny maro ao agnatin'izany ny tantsaha-mpamboly ka raha ny hevitry ny tantsaha dia rariny ary tsy mahafaty antoko ny tantsaha io 2003 alina. Tokony ahitana solotena ny solombam-bahoaka, tantsaha, mpandraraha, teknisiana ary olona ao amin'ny filan-kevitra nasionaly misahana ny lavanily io. Ny hevitra izay tapaka izy ireo no omena ny gouvernemanta amin'ny famoahana ny vidiny lavanily mba hialana amin'ny savorivory sy korotana. Zavatra ndresahinay teo 5,7 alina ariary no vidiny lavanily lametsy farany ambany. Dikan'izany miankina ny amin'ny fanapahan-kevitry farany ny filan-kevitry nasionaly momba ny lavanily no zay mety ho fiakarany ny vidiny lavanily lametso eto amintsika. Izay malagasy rehetra na izay mpamboly sy mpikirakira lavanily maheno ity fanambarana ity dia tokony hanaraka ity zay vidiny nambaranay teo 5,7 alina ity agny amin'ny toerana izay efa manomboka zany fiotazana lavanily amin'izao fotoagna zao. Raha ohatra ka sanatriny vava misy alem-panahy hijotso ambanin'io 5,7 alina ariary io dia ambaranay eto fa fanambakana tantsaha malagasy izany fihetsika zany. Nanomboka omaly kosa ny tsenany lavanily atao amin'ny faritry Sofia sy Diana manodidina ny 2 ariary ny kilaony lavanily maitso napetraky ny mpamboly. 7,700 taonina ny lavanily natokana ondrana amin'ity taona ity raha ny tombana hatreto. Anisan'ny teraka fikorotanana mialohan'izao fisokafan'ny tsenany lavanily izao ny fanambarana mialoha nataon'ny ministera ny vola sy ny varotra amin'ny famerana ny vidiny lavanily. Nambaran'ireo mpandraraha fa tokony malalaka ny tsirairay amin'ny fametrahana ny vidiny lavanily maitso eto amintsika. Mbola eo ampanaovana famitorana ny antony tonga ny fodimandry ny doktora Rahery Mandimby Asina amin'izao fotoana izao ny eo anivon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka mpitsabo ao amin'ny CHU Tambobe Fianarantsoa i doktora Rahery Mandimby Asina raha ny fanambarana izay navoaka ny ministera kosa dia nisafidy ny anao vaksiny araka tamin'ireo olona izay miisa 20 amby 2 tao amin'ny vaccinodrome Fianarantsoa izy ny alarobia lasa teo. Omaly alakamisy maraina kosa no fantatra fa nodimandry tao amin'ny service des urgences CHU Tambobe Fianarantsoa ity mpitsabo ity hoetiny Ainarabarso sy Rivinirina Tekaleo ny Antsipriany izay. Fahafatesana tampoka izay aloha nambarany teo anivon'ny fahasalamam-bahoaka ho nahazo an'ny doktora Rahery Mandimby Asina nodimandry omaly alakamisy 20 Mey tokony ho tamin'ny 7 maraina tao amin'ny service des urgences CHU Tambobe Fianarantsoa raha nitatitra nampitain'ireo tompon'andraikitra tany an-toerana. Fantatra fa nisafidy ny hanao vaksiny araka tamin'ireo olona miisa 20 sy 200 tao amin'ny vaccinodrome Fianarantsoa i doktora Rahery Mandimby Asina ny alarobia 20 Mey lasa teo. Doktora Asina Rahery Mandimby mpitsabo ao amin'ny CHU Tambobe Fianarantsoa sady mpampianatra eny amin'ny anjerimanontolo izay nodimandry teo amin'ny fa 570 taona. Fantatra tokoa mantsy fa ho 20 volana Mey dia nisafidy ny anao vaksiny izy sy ireo mpiara-miasa aminy miaraka amin'ireo olona 20 sy 200 tao amin'ny vaccinodrome Fianarantsoa. Mpitsabo amin'ny CHU Tambobe Fianarantsoa i doktora Rahery Mandimby Asina araka ny fanambarana navoaka ny teo anivon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka matsiaro manana adidy handray andraikitra hijery sy hitady ny antony na tonga izao fahafatesana tampoka izao izy ireo ary efa nandefa mpanadiady ary eto Antananarivo hanampy ny any an-toerana ihany koa hanao famitorana aingana.
va tamin'ny voana ianao ny voina ny teto anivon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka dia nandefa reo mpanadiady avy atrany avy eto Antananarivo ho any antoerany anampo izay efa mivonina ny amin'izany any Fianaratsoa mba amototra sy anadiady na tonga marina izao vona izao. Mbola mitoy aloha hatreto ny fanapariana ny fanaovam-bakisiny manerana ny ndosy. Ireo mpiasan'ny fahasalamana hatrany no misitraka izany voalohany ary efa marobe izy ireo no efa vita vakisiny. Izay eto amin'ny Dreamina sy ny logité dia mirary fiononana feno ho an'ny fianakavian'ny maty sy ny namany ary ireo mpiara-miasa aminy ihany koa. Fa mbola ao anatin'ny ady amin'ny valanaretina Covid-19 tanteraky Madagasikara amin'izao fotoana izao na dia efa miiba zany tany marary tao anatin'ny roa herinandro izay. Ivitoeram-pitsaboana maro no milaza ho tsy ampy fitaovana hoety miatrika izany nitondra ny anjara biriky malohan'izay amin'ny fanampiana ireo sehatra maro ireo ny tambazotra iray tamin'ity androany ity. Mbola azo lazaina ho maro ireo olona mitondra ny tsimikaretina Covid-19 amin'izao na dia efa nahitana fianana aza ny ta. Nisitraka fanampina fitaovana vaovao hoentina miatrika ny ady atao amin'ny tsimikaretina ireo ivitoeram-pitsaboana mandray marary ny Covid-19 androany. Ho aparitaka amin'ny faritra maro manerana ny nosy moa izany mba ahafahan'ny rehetra miara-misa lahy. Fitaovana entina miaro ny mpiasan'ny fahasalamana araka filazantsika azy hoe équipement de protection individuelle amin'ny fanatanterahana ny asany satria rehefa voaro ny mpiasan'ny fahasalamana dia afaka miaro ihany koa ireo olona tsabona. Misy ihany koa ireo fanomezana amin'ny ireo fitaovana sy vokatra entina mamono ilay tsimikaretina produit désinfectant moa ilaina amin'ny fanapahana ny fampariahan'izany tsimikaretina izany ary misy ihany koa ireo fitaovana entina mitily ny aretina mitaiza izay mety ampitombo ny tahapahafatesany ity coronavirus ity dia ny diabeta sy ny tosidra miakatra. Misy carton 970 ary misy bidon 700 betsaka ny fanomezana dia itaovan'ireo dia ho aparitaka ho tsinjaraina amin'ny rariny sy mitsiny ary hipaka any amin'ny fiarovana ny vahoaka sy ny fanalefahana ny fiparitahan'ity tsimikaretina ity. Eritaona mahery izay no nisy ny valanaretina Covid-19 teto Madagasikara. Maro ny adina trena nandritra izay fotoana izay. Raha jerena amin'ny lafiny miabo anefa ny krizy ara-pahasalamana dia hita fa ny tombony traikefa ny mpitsabo ny amin'ny fitsaboana ny valanaretina Covid-19. Maro ihany koa ireo nanao farimbona tamin'ny famatsiana ny ara-pitaovana tahaka ny androany ka tsy nanano sarotra loatra intsony izany raha ny nambaran'ny mpitsabo. Izay zava-dehibe no sady tsy azo hodiny sy hita mihitsy. Dia betsaka raha marary tamin'ity taona ity tsy dia tena hoe nitaraina be loatra ireo mpitsabo satria efa nivonona hatramin'ny heritaona efa tany amin'ny volana janoary tany zay dia efa nanomana sady indray hoe mety hisy no vaky manaraka. Conseil anosiala aloha marary efa tao anatin'ny roa herinandro izy efa midina ny misy marary tonga amin'ny tsabo-tena eny manodidina ny fitopolo eo izy amin'izao na dia zany ary ataontsika hoe forme grave sy compliqué no be dia be amin'izao fotoan'izao raha eny anosiala. Mitetina 590 tapitra ariary ny famatsiana ara-pitaovana natolotry ny Orange Madagasikara androany. Isitraka izany avokoa ireo CSB 2 miisa 300 manerana ny faritra 10 eto an-toerana. Eo ihany koa ireo CTC 19 sy ny CHU. Fandresena ny valanaretina no tanjona iraisan'ny rehetra. Manentana ireo malala-tanana afaka ny ara-iantsoroka amin'ny fanampiana ihany koa izy ireo mba hanamafisana ny ady hatrany. Mandripaka kosa ny onja faharoa ny Covid-19 ary anisan'ireo voamafy ihany koa ny sehatra tsy miankina ny tombo ny tany tsy fahatongavan'ny mpiasany amin'ireo toeram-piasana no ny aretina eo ihany koa ireo izay nodimandrika na mpitsahatra ny fiariana ara-toekarena. Antsoavo fangatana fiara-miasa ary no ataon'ny vondry ny orinasa eto Madagasikara na ny GEM izany miaraka amin'ny Agrim izay fikambanana ivondronan'ireo
mpamongady mpanafatra fanafody ary ny olavitry ny farmasianina. Mpiasan'ny hanao vaksiny faingana ireo mpiasan'ny sehatra tsy miankina mikambana ao amin'ny GEM na ny groupement des entreprises de Madagascar isy ny vola hatokana amin'izany antsoina hoe GEM Covid. Miara-miasa amin'ny fikambanana ireo mpamongady mpanafatra fanafody eto Madagasikara na ny Agrim sy ny holavitry ny farmasianina ny GEM ka nanao antsoavo ny fitondram-panjakana hanamora ny fampidirana vaksiny eto Madagasikara ao anatin'ny fanajana tanteraka ny fanapahan-kevitra efa noraisina tamin'ny filan-kevitra minisitra tamin'ny 20 ny volana aprily lasa teo. Nandefa taratasy fangatana fiara-miasa ho an'ny filoham-pirenena sy tamin'ny prime ministra ireo vondrona telo ireo. Tsy aivina fa ny fanjakana irery ihany no afaka manafatra vaksiny saingy azo tanterahina kosa ny fiara-miasa amin'ny sehatra tsy miankina, rarana ny fivarotana vaksiny ho an'ireo mpandraharaha tsy miankina, ireo mpandraharaha sy vondrona mpandraharaha te hanao vaksiny ireo mpiara-miasa ao aminy dia tsy maintsy manaraka ny rindran-damina iarahana fanjakana malagasy raha ny tatitra io filan-kevitry ny minisitra io. Anisan'izany ny fanajana ny ilay chaîne du froid amin'ny fitahirizana ny vaksiny amina mari-panatakiana. Fatra 10 hetsy no afaka tahiriziny Agrim ohatra, afaka mitsinjara vaksiny manerana ny fatra ihany koa ny fikambanana. Manamarika ny GEM fa tsy manana finiavana hitady tombobaritra manokana amin'io ny Agrim izay vondrona ny ireo mpamongady mpanafatra fanafody ireo. Itsy ankilany vonona ny handray ny andraikiny koa ny olavitry ny farmasianina amin'ny fitsinjarana ny vaksiny manaraka ny fepetra takiana hatrany. Mahery ny 300 ny farmasia manerana Madagasikara afaka miara-miasa amin'izay lamina apetraky ny fitondram-panjakana. Vaovao mahakasika ny fivoarany tsy mikaretina Covid-19 eto Madagasikara, ny ampy telo ireo lavo ny valinaretina Covid-19 araky ny tatitra ofisialy navoakany haino manjerim-panjakana tamin'ity androany ity, manome 4 sy 700 izao ny totaly ny ireo lavo hatramin'izay nisy ny valinaretina teto Madagasikara izay nanomboka ny 13 martsa 2022. Misa 370 amin'izado kosa ny tranga vaovao tamin'ireo 220 sy 700 nanaovana fitiliana, ny ampy 170 sy 200 ireo sitrana somatsara, mbola mahatratra 50 sy 700 kosa ny fitambaran'ireo olona manaraka fitsaboana ka ny 130 sy 200 amin'izy ireo no ahitana fahasarotana eo amin'ny soritra aretina. Fa mbola maro amin'izao fotoana izao raha araky ny angom-baovao voaray ireo olona mikasa ho any ivelany miandry ny fivoahany taratasy fahazondalana avy amin'ny ministera voakasika fepetra izay takina amin'ny fandehanana mivoaka amin'ny Madagasikara amin'izao ameana ara-pahasalamana izao. Raha ny voalazany filan-kevitry ny minisitra ary no amafisina nandritra ny kabary ny fanesy etsy andaniny dia mbola mihidy alohatra eto ny abakabaky Madagasikara ho an'ny olon-tsotra saingy misokatra kosa izany ho any ireo sokajin'olona izay voatendry manokana. Ho arahantsika ny fanazavana mahakasika izay. Ivoaka tsy ho ela ny lisitra ireo olona nahazo alalina ivoaka ny Madagasikara raha ny fanazavana voaray. Mbola eo ampiandrasana ny taratasy fahazondalina ivoaka kosa izay avy any amin'ny ministera ny ankamarony raha ny angom-baovao voaray hatrany. Anisan'ny takiany kompania mpitaterana iray amin'ny mpandeha mantsy ny taratasy fahazondalana avy amin'ny ministera. Misy amin'ireo mpandeha ireo no nahita asa ny ivelany ka hanorim-ponenana. Tsy mbola hay kosa na isy fampahafantarana mahakasika ny sidina sy ny isan'izy ireo. Raha ny filan-kevitry ny minisitra farany teo sy no amafisiny prime ministra lehibe ny gouvernemanta ny alahady lasa teo dia mbola mihidy ny abakabaky Madagasikara. Misokatra kosa nefa izany ho an'ireo sokajin'olona toy ny manam-pahaizana manokana amin'ny indostria stratégique ka miara-miasa amin'ny fitondram-panjakana, ireo maso ivovahiny, ireo iraka manokana ny fitondram-panjakana ary ireo mpanao fanatanjahantena. Misokatra ihany zany ny abakabaky Madagasikara saingy ho an'ireo mahazo alalina avy amin'ny ministera ihany. Mahakasika ny voka-pikarohana nataon'ny foibe Amerikanina kosa indray,
Centers for Disease for Control and Prevention no tanterahana tamin'ny olona voan'ny Covid-19 miisa 400 sy 8 voamarina fa ny olona tsy mihetsika ka mampiasa vatana dia avoroeny ny riska tonga azy ireo ho lasa forme grave sy mora lavo raha vao mitondra ny tsy mikaretina Covid-19 tokony hetsika sy ampiasa vatana mandritra ny 50 minitra isan-kerinandro izany ny tsirairay avy satria akoatra ny Covid-19 dia maro be ihany koa ireo aretina hafa mety hitarika fahafatesana nohony izay tsy fampiasam-batana izay hoentiny Aina Rabarso sy Stéphane Rakotomalala ny antsiprian'izay. Nambaran'ny UNESCO sy ny OMS fa ny 900 ny taham-pahafatesana maneran-tany dia vokatry ny tsy fihetsehan'ny olona mampiasa vatana izay miteraka aretina toy ny fahatapahana lalan-drà, diabeta sy homamiadana. Nanao fikarohana tamin'ny olona voan'ny Covid-19 miisa 707 sy 4 ihany koa ny foibe Amerikana as Centers for Disease Control and Prevention na CDC fa mety ho avoroeny ny riska tonga azy ireo ho lasa forme grave sy ho mora lavo raha vao mitondra ny tsy mikaretina coronavirus noho ny tsy fampiasana vatana. Raha mitahina amin'ireo olona mihetsika sy mampiasa vatana mandritra ny 50 minitra isan-kerinandro. Nandray andraikitra manoloana izany ny Ministeran'ny Tanora sy ny Fanatanjahantena fa ametraka lamina iaramientana amin'ny faritra sy ireo tanora manerana ny nosy. Ampiasa ny fanabeazana ara-batana tsara kalitao na Éducation Physique de Qualité EPQ, fitaovana mahomby hitaizana ny olom-pirenena ampiasa vatana sy hetsika minitra vitsy isanandro mba hanamafisana ny hery fiarovana manoloana ny valinaretina Covid-19 sy ho fanatsarana ny fahasalamam-bahoaka ihany koa. Izay misahana ny diatondra na la marche quotidien izay ao anatin'ny fanabeazana ara-batana sy ara-kalitao izay hanentanana ny olona hiady izay hanesy batana hiarotena amin'izao fiparitahany valanaretina coronavirus izao. Mialohan'ny faran'ny volana Mey izao no ametrahana ity EPQ ity manerana ny faritra 7 eto Madagasikara: Anosy, Androy, Atsimo Andrefana, Iorombe, Itasy, Bongolava ary Sava. Ireo mpampianatra taranja EPS kosa no hitarika izany sy ametraka ny rafitra rehetra. Tafapetraka aty amin'ny faritra Atsimo Andrefana ny ekipa teknika izay misahana ny rindraketsika izay entina hanabeazana ara-batana ny olona aty amin'ny faritra Atsimo Andrefana. Zany rehetrarehetra zany dia nentina hanabeazana ara-batana ka tafiditra ao anatin'ny ady amin'ny valanaretina Covid-19. Ankoatra ny fampiroboroboana ny diatongotra sy ny rindran-ketsika ho an'ny fahasalamana, handray anjara amin'ireo fanentanana fototra ara-pahasalamana toy ny fitandroana torimaso, ny fanjari-tsakafo ary ny fahadiovana ihany koa ireo mpitarika. Mahomby amin'ny variant rehetra misy amin'izao ny vaksiny rehetra toy ny AstraZeneca, Pfizer, Moderna sy ireo hafa raha ny nambarany talen'ny fikambanam-be iraisam-pirenena momba ny fahasalamana na ny OMS tsy fiarovan-tena ny vaksiny fa fiarovana amin'ny trangam-pahasarotana eo amin'ny fitrangan'ilay aretina. Ilaina foana ihany anefa ny manaja ireo fepetra sakana rehetra. Mahomby amin'ny variant rehetra hita amin'izao ireo vaksiny rehetra misy araka ny nambaran'ny Hans Klug, talen'ny fikambanam-be iraisam-pirenena momba ny fahasalamana ao Eoropa. Mitombona ho an'ireo vaksiny napetraka izy ireo tao amin'ny lisitra ireo vaksiny vonjimaiky izany: AstraZeneca, Pfizer, Moderna ary Janssen. Na izany aza, mipetraka foana ireo fepetra sakana rehetra manoloana ny fiarovan-tena. Mila miaro tena ihany manoloana ny fiparitahan'ilay valanaretina na dia efa vita vaksiny aza. Tokony hajaina foana ny elanelana iray metatra sy ny fanaovana arotava, eo ihany koa ny tsy tokony hivorovoriana olona maro anaty toerana mihidy. Ny fanaovam-vaksiny manko tsy miaro ilay olona ho vony aretina Covid-19 fa kosa miaro amin'ny fahasarotana mety hitranga eo amin'ny fisehon'ilay valanaretina ao amin'ny vatana araka ny OMS hatrany. Ao amin'ny vondrona Europeana efa mihatsara ny toedra araha, mianatra miara-miaina amin'ilay valanaretina ny mponina, kanefa
mbola tsy tokony atao ny fivezivezena maneran-tany. Mila miaro tena trano ny tsirairay araka ny OMS. Ny Prince William zao vao 7 taona dia efa nahavita vaksiny fatra voalohany tamin'ny 12 Mei lasa teo. Tsy nambarany kosa hoe iza amin'ireo vaksiny misy no natsindrona azy. Fa tranga tsy dia faheno firy ity niseho tany Ambohijabaina Behenjy ity. Lehilahy iray 5 taona no naratra mafy teo amin'ny sofiny rehefa nokakerina tovolahy iray 17 taona voalaza fa veriversaina noho ny fifohana rongony moa io tovolahy iray izay tazoma ao amin'ny poste avancé ny gendarmerie pirenena ao Behenjy io ihany ary naharay fitsaboana kosa ilay lehilahy lehibe. Hatairana ny an'ny olona tao Ambohitsambaina fokontany Ambatomitsangana ao amin'ny commune Behenjy ny talata atoandro teo raha nahita tovolahy iray antsoina hoe Roland nanaikitra lehilahy lehibe 5 taona. Norombiana n'ilay tovolahy tamin'ny nifiny ny sofin'ilay lehilahy lehibe no sady nateliny avy hatrany izay ampahatsofina razony. Izy voafaritra mazava ny antonyity tranga ity. Araka ny fitantaran'ireo mponina dia nitarohin'ny Roland avy hatrany ilay lehilahy lehibe sendra nifanena taminy. Avy eo dia nikakeriny ny sofiny havanana ka rimbona ary nateliny avy hatrany. Mbola nosikiriny saika hoanina koa ny mason'ilay lehilahy saingy voasakan'ny fokon'olona ilay tovolahy. Naterina tany amin'ny toeram-pitsaboana CSP1 ilay naratra raha toa ka natolotra ny zandary i Roland. Sofa tonga aingana ny fokon'olona nanavitra ilay naratra ary nisamina ilay tovolahy ary nentina namonjy CSP1 tao an-toerana io naratra io. Tamin'ny famotorana natao an'i Roland no nahafantarana fa mifoka rongony izy ka veriversaina. Tsy nahitana soritra aretina haromotana kosa ny tenany rehefa nozahan'ny mpitsabo. Nametraka fitorinana ilay lehilahy naratra vony siratra ninina sy fifohana zavadomelona no hanenjehina an'i Roland. Fa mampirisika ny tanora asa izoro ilaza ny vaovao marina ny firaisamonim-pirenena anisan'ny miantoka ny fahazoana vaovao marina ara-potoana nefa ny fahavitrihan'ny olom-pirenena mandray anjara amin'ny fikarohana vaovao sakana iray mahatonga ny tanora hiemotra kosa ny fisiany tsindry samihafa raha nambara ny firaisamonim-pirenena hatrany hanampy ireo tanora hijoro vaovambelona amin'ny fasahiana ilaza vaovao iray ihany koa ny firaisamonim-pirenena amin'ny alalan'ny fifaninanana izay ho karakarain'izy ireo raha ny fanazavana hatrany. Mampametra-panontaniana ny firaisamonim-pirenena fisalasalan'ny tanora iray ilaza sy ampahafantatra vaovao marina indrindra mahakasika ny fiainam-pirenena. Nilaza kosa izy ireo fa efa ela no tsy voahaja ny fahafahan'ny olona ampahafantatra vaovao iray fa eo ihany koa ny tsy fisitrahana vaovao ara-potoana izay zo ny olom-pirenena. Raha ny fanadihadiana nataony firaisamonim-pirenena anisan'ny mampiemotra ny tanora iray tsy ahatanteraka ireo ny fisian'ny tsindry samihafa toy ny fandrahonana, ny fahatahorana sy ny tsy fahampian'ny antoka. Ny anjara toeranay dia mitaiza mampafantatra ny olom-pirenena ny zava-misy marina misy eo amin'ny firenena na eo amin'ilay toerana izay misy azy ka anisan'ny zava-dehibe ho an'ny firaisamonim-pirenena ny manana atotam-baovao marina sy ara-potoana ahafahana mampita an'izay ho an'ireo mpiantsehatra rehetra miainga any amin'ny vahoaka ny fotony sy ireo tompona andraikitra isan-tsokajiny satria ahafahany tsiraray mandray andraikitra ny fahafantarany fahazahoana atotam-baovao sy atotam-pahalalana na ho an'ny teknisianina manao analizy na ho an'izay firaisamonim-pirenena manao fanabeazana satria amin'ny alalany reny atotam-baovao reny no ahafahana mitaiza ny vahoaka sy ahafahana araka lazaiko teo maka fanapahan-kevitra isan'ambaratongany ho an'le hoe annonceur d'alerte dia hita zany amin'izao fotoana izao raha antsika malala tsy azo afenina ny fisininy atao hoe zavatra ahafahan'ny olom-pirenena mijoro tsy voatery ho ratsy ane fa afaka mijoro ihany koa izy izay heveriny fa ho fahamarinana na tsara kanefa hitantsika amin'ny ankabehany fa misy tahotra izay olona sy te hijoro na ilaza ny heviny. Fanamby lehibe tratrary ny firaisamonim-pirenena ny sy ny fanjakana tsara tantana. Amporisika ny tanora ary izy ireo ary aro ny tanora andray andraikitra natrarana ny tanjona amin'ny alalan'ny fikarakarana fifaninanana izay mifantoka amin'ny lohahevitra telo.
ao anatin'izay etika izay indrindra izy fifananana anasana ny tanora manerana ny Madagasikara zany a hitondra aneo amin'ny talentany a sy ireo izay zavatra hainy zany na hoe anao concours na plaidoyer famprisihana tsinona raha hoe ny loha hevitra tohananao anatin'ilay izy dia hoe ny avoria dia mampirisika ny tanora amin'ny fanaovany aitaka amin'ny fandraisana anjara amin'ny fiainam-pirenena ka izay indrindra zany a misy fifaninanana ho atao anasana ny tanora manerana Madagasikara. Antenaina hitondra fiovana eo amin'ny fomba fijery amin'ny fampielezana vaovao iray io fifaninanana atao ny firaisamonim-pirenena io raha ny fanazavana trany anentana ny firaisamonim-pirenena ny olo-pirenena tsirairay azoto aneo hevitra ihany koa indrindra amin'izao vanim-potoana izao. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray ny vory ny fivondronana iraisam-pirenena ny alakamisy lasa teo naomby ny fifampiresahana nanaiky anajanona ny fitifirana ny gouvernemanta israeliana sy ny Hamas faly ireo sivily 12 andro tanatin'ny ady mafana fiatombohan'ny fampiatoana ady izao hoaratsika. Les bombardements font place au feu d'artifice dans le ciel de Gaza. Ny vahoafy manga no hita teo amin'ny lanitra Gaza raha bomba foana no hita tao anatin'ny 12 andro izay taorian'ny nampanan-kery ilay fampitsarana fitifirana tamin'ny 2 ora maraina ora ao an-toerana. Nanao ikam-pifaliana ireo Gazaoui. Fiatombohan'ny filaminana sy ny fandriam-pahalemana izao taorian'ny 12 andro na ady mafana. Taorian'ny fivoriana nataon'ny manam-pahefana tao Israel nanambara tanaty taratasy fifandraisana izy ireo fa manaiky ny anajanona tanteraka ny fitifirana tsy misy fepetra. Ny Hamas kosa mangataka ny anambarana azy ireo ho mpandresy tanatin'ny ilay fifandomana. Egypta no mpanelanelana amin'ilay fifanarahana vita. Nandefa delegaciona 2 izy ireo anara-maso ilay fampanarahana ireo fepetra rehetra amin'ny fampitsarana fitifirana. Tanatin'ny fivoriana nataon'ny fivondronana iraisam-pirenena kosa sy nisy fanaovana siny ilay fanekena no ny fandavan'ny Etazonia izany. Etazonia izay mpanohana ny Israely hatramin'izay. Mbola nisy fifandomana sy daroka bomba teo amin'ny Israel sy Palestina ny andro trio alakamisy nivorian'ny fivondronana iraisam-pirenena io. 230 ny maty nanomboka hatramin'ny 10 Mey andro nanombohan'ilay fifandomana tao amin'ny ankolafy palestiniana. Trano maro ny rava. 12 kosa ny maty tao amin'ny ankolafy israeliana. Anajanona ny fanafiana anabakabaka sy ny fitifirana ary ny daroka bomba voakendry Israel. Anajanona ny sakana rokety kosa ny Hamas. Mangataka ny amerenana ny vata mangatsiakan'ireo miaramila 2 israeliana lavo tao amin'ny pont de Gaza iverina ho any amin'ny tany israeliana kosa izy ireo. Toy ny mahazatra dia omenanao indray ary na mety toetry ny andro an'ny raha-pitso. Ho an'ny faritra Diana sy Sava, maripana farany ambony 30 degré Celsius any Diana, maripana farany ambany kosa 20 degré Celsius, amin'ny ankapobeny dia ifandiminy rahona sy ny masoandro any amin'ireo faritra 2 ireo. Ho an'ny faritra Iboeny, Melaky, Sofia, Betsiboka dia ifandiminy rahona sy ny masoandro, ahitantsika ny maripana farany ambony any Betsiboka 30 degré Celsius, maripana farany ambany 30 degré Celsius, ho an'ny Iboeny, Melaky, Betsiboka. Ho an'ny faritra loatra mangoro analanjoro fary atsinanana dia ho maloka ny andro, maripana farany ambony 20 degré Celsius ary 20 degré Celsius ny maripana farany ambany hitantsika ny antsinanana any. Ho an'ny eto afovoantany kosa indray, ho an'ny Bongolava hitasy Analamanga ary Vakinankaratra dia ifandiminy rahona sy ny masoandro saingy araka nambaran'ny meteo dia ahitana fidina ny maripana farany ambony. Ho an'ny eto Analamanga izao 20 degré Celsius ny maripana farany ambony. Ho an'ny Vakinankaratra 20 degré Celsius ny maripana farany ambony, hitasy 40, Bongolava 20 degré Celsius. Maripana farany ambany kosa indray ho an'ny Analamanga 20 degré Celsius, Vakinankaratra 20, Bongolava 15 degré Celsius, hitasy 20 degré Celsius.
ho an'ny amoromany matsatra ambony orombe dia ifandiminy raona sy ny masoandro raha toka andrahoana kosa ny andro any vadivafito finansy atsimo atsinanana ahitantsika ny maripana farany ambony any atsimo atsinanana 7 degré celsius ahitantsika ny maripana farany ambany kosa any amin'ireo faritra 5 ireo ny any amoromany izay 1 degré celsius mena be atsimo andrefa nandroy ary anosy kosa no amaranantsika azy izay ifandiminy raona sy ny masoandro ahitantsika ny maripana farany ambony any mena be 3 degré celsius maripana farany ambany any androy kosa no ahitantsika izany 5 degré celsius ary tsy mifanalavitra fa eo amin'ny 1 ka hatramin'ny 3 degré celsius eo ny maripana farany ambany ho any mena be atsimo andrefana ary anosy ankasitrahana hatrany ianao tsy nisaraka taminay hatramin'ny farany ary manome fotoananao ho an'ny raha pitsy indray velomadoko. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Plus de force, plus de masse, 2 fois moins de cheveux sur la brosse. Faites le plein de force. Nouveau LCF Full Resist de L'Oréal Paris. Nous le valons bien. Bijouterie Santia, mi-vite vous l'amène. Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Libye, mon détergent préféré. Libye nettoie. Libye vous a présenté le JT. Mes linges sentent très bon. Détergent Libye, green and healthy home. 10 taona ny ara-dalana sy ny kojakotsanany moteranao samy solobe oririka ilay fantadaza amin'ny kojakoja-piarakodia koreana sy japonais ary européenne. Tranombarotra Shamsoula manolotra anao ny Le JT. Maman Lisa, c'est l'heure. Pat Presto manolotra anao ny Le JT. Presto, maman kokoa. Beurre Montfleury manolotra anao ny Le JT. Oh, double action, spray insecticide, là, le plus efficace de tout l'univers. Oro double action, éliminez les insectes, rafraîchis votre maison. Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique nanolotra anao teo ny Le JT.